Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 14 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 15 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy noho ny fandalovan'ilay rivodoza Dikeledi manakaiky ny morontsirak'i Madagasikara. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hananika ny 75 hatramin'ny 90 kilometatra isan'ora ho an'ny morontsirak'i Melaky sy Menabe. Hanodidina ny 100 kilometatra isan'ora na any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy Androy ny alarobia 15 janoary hatramin'ny alakamisy 16 janoary ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasika izany. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ireo morontsiraka rehetra voakasika izany. Hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy mandritry ny fandalovan'ny rivodoza Dikeledi. Hahery na hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara ny manakaiky ny ivon'ilay rivodoza. Tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, ny eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjona Gaboa. Mety hananika ny 4 hatramin'ny 7,5 metatra ny eo anelanelan'ny tanjona Gaboa sy ny tanjon'i Vohimena anio alatsinainy 13 janoary hatramin'ny 15 janoary alina ny eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjona Gaboa rahampitso talata 14 janoary hatramin'ny 16 janoary ny eo anelanelan'ny tanjona Gaboa sy ny tanjon'i Vohimena. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjon'i Vilanandro, fampitandremana miloko mavo ny any an-kafa. Entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana tandrify rahona vitsy indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana matevina indraindray, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinim-panonjana An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo, hisy alon-drano avy avaratra atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hanorana tandrify rahona vitsy indraindray, ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy avaratra atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana matevina amin'ny faran'ny fe-potoana, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny atoandro ary hananika ny 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy avaratra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana matevina mety arahi-kotrika indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra manomboka ny alina, hisy alon-drano avy avaratra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana mety arahi-kotrika, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy avaratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona, mety arahi-kotrika indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra.